eny ary anaraka amin'izay tsika andray mivahiny voalohantsika satria dia vahiny manakaja tokoa amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena Mirato. Salama Mirato, ina vaovao. Salama daholo. Ahoana re baolina omaly reny, baolina be Barea contre Mozambique. Ady mafy izy araky ny efa nolazainy mpanazatra ny ekipa ny Mozambique moa zany Abel Xavier izay teratany portugais efa lalao tao amin'ny ekipa pirenen'ny Portugal ary efa lalao tany Liverpool raha tsy hanonona afa-tsy izay. Efa nampilaza izy tamin'ny valatr'isaka mialohan'ny lalao hoe ny ekipa Mozambique ho avy eto Madagasikara dia tsy hitovy tamin'ny ekipa Mozambique ny lalao tamin'ny Madagasikara tany amin'ny Kosafa tamin'ny resika efatra noray. Fa ny antony moa zany dia tsotra hoe mana ekipa anankitelo ry zareo, misy ny ekipa manao Shanna, misy ny ekipa manao Cannes ary misy manao Kosafa. Dia ny ekipa manao Shanna ny niona tamintsika tamin'ny maly hita moa zany ny vokatra roa mafy dia mafy ny lalao nisy ny ataontsika hoe ny heritsikana hafahana mitondra ny fandresena fa nijanona moa zany roa ny lalao taorian'ny 90 minitra. Ny jiva daholo na mifaty le baolina roa avy eo nefa izy fotsitra le tir au but le penalty aminazy hoe zany tsy midika tsy mitombona hoe jamais 203 ataontsika hoe raha fijery manokana angamba avy aty ivelany dia hita hoe mafimafy tokoa ny pression zany nitsindry tamin'iny minitra farany iny raha teo amin'ny kianja dia nahita hoe somary nomena niraisiny ny andraikitra satria mafimafy le izy dia nomeny mpilalao namany hoe io lesy injiva takao ny baolina ary matoky an'la zay niraisiny ny andraikitra. Io moa zany toy ny fantanjahantena rehetrarehetra ihany tsy tafiditra tao anatin'ny arato le baolina fa na izany zany ary nefa tsy manakona ny zavatra vitanjivo tao anatin'ny 90 minitra le izy ny ray noray tamin'ny 20 minitra ary ny roa noray tamin'ny 20 minitra tsy manakona mihitsy na dia kely ary ny zavatra vitany tao anatin'ny 90 minitra manarina indray amin'ny lalao miverina any Mozambique. C'est le 20 jours 23. Sur 23. Fa ny raha nandinika tsara ilay fizotry lalao tsika dia tena tao anatin'ny heriny sy ny tanjany mihitsy nahara batana nahara moraly ny Barea omaly. Tao anatiny tokoa ary izay no anisan'ny tena hoe nanampy antsika ny fiarahana zany nanomboka tamin'ny ho an'ireo mpilalao manao Shanna ireo zany hoe ny mpilalao milalao eto toerana ihany dia nanomboka tamin'ny fiodinana voalohany tamin'ny FIFA nitsanana nionana tamin'ny Malawi nandresy iray nohatra teto nandresy iray nohatra tany Malawi teo dia efa nanomboka niaraka aloha efa nisy ossature avy eo nitohizina tamin'ny Kosafa le izy saika ireo ihany no nilalao tany dia nahitantsika fandresena roa ary atsaly indray mandeha dia avy eo moa zany nitohy tamin'ny lalao tany maly le izy. Ahoana ny lalao famerenana zany zao zay atao tsy amin'ny herinandro dia efa atao ny amin'ny lahady zao amin'ny herin'ny lahady zao zany amin'ny 17 volana Jolay dia efa ho atao ny lalao miverina any Mozambique Estadio Nacional do Zimpeto zay moa zany anaran'ilay toerana amin'ny 4 ora eto Madagasikara no atao ny lalao amin'ny 3 ora any amin'zareo any dia ny hita aloha zany aloha dia tena hoe ho mafy le lalao na izany na tsy izany ary ny mpilalao moa zany dia vonona zareo ary ady hatramin'ny farany. Mila mandresy elanelany isa ray isika dia tafavoaka velona tafavoaka soma tsara vao mandresy tsika zany dia tafiakatra foana raha sahala dia manomboka amin'ny 3-0 4-0 5-5 fandresena zany no tena mora indrindra amin'ny fomba fiteny moa zany mora indrindra fa fantatra fa ho mafy ny lalao fa ny mpilalao kosa nefa dia hiady hatramin'ny farany izy ireo. Anisan'ny zavatra tsikaritro raha za manokana aloha dia anisan'ny amin'ny mampanao fanatanjahantena anisan'ny mitondra herijika anankiray izay goavana ny mpanoana sao dia azo asiana resaka kely ireo mpijery teo amin'ny kianja be Mahamasina. Tena marina tokoa izay tena manohana ny tanora milalao eo ambony kianja ny fahatongavan'ny mpijery ary maro dia maro mpijery tonga tamin'ny maly eto zany dia amin'ny anaran'ny fédération sy ny mpilalao sy ny mpanazatra no isaorana ny mpijery tonga maro teo amin'ny kianja Mahamasina omaly tonga nanohana ny Barea Madagasikara ary inona sy antenaina zany fa ho avy hatrany ianareo anohana ny mahery fotsika izay mitondra ny anaran'ny Madagasikara amin'ireny fotoana ireny
raha ohatra zany moa zany hoe izay ny tena irina miakatra amin'ny andro ny fiodinana fahatelo amin'ny fifantsahana amin'ny tranontsika dia amin'ny volana aogositra dia efa hifankaita indray eo mamasina moa akoatr'izay a amin'ny fifanana amin'ny fifantsahana amin'ny kanina dia amin'ny herintaona amin'ny volana martsa andray a ny ekipan'ny Sénégal isika. Misy resadresaka kely itsika moa mandeha mivantana amin'ny YouTube sy amin'ny Facebook dia misy fanamarihana izay ataon'ny mpanaraka antsika sy mpankafy ihany koa mibarea hoe misy groupe eo amin'ny Facebook kitra ny anarana dia misy sosikevitra foana omena nareo tompona andraikitra ny fédération na tompona andraikitra ara-teknika io na tompona andraikitra resaka administratif ninina zany a dia mba mangataka zany zareo hoe mba tsy dianareo zany io page Facebook hoe kitra io a fa ndraindray zany zareo ohatra matsiaro hoe tsy tonga any ampotitsofo ny tompona andraikitra lay feo zay alefan'zareo any. Raha ny ao aminay manokana indray kosa aloha ny fédération malagasy mbola kitra dia tena misokatra amin'ny zavatra rehetra ary tena mamaky sy miaino. Raha tsy laza hoe raha ny tenaka manokana zao dia ao anatin'izay vondrona izay hoe kitra zay kitra le anaran'ilay vondrona ao anatiny ao ary dia mamaky tsara mihitsiny a ny resaka rehetra ao. Ny namanay ihany koa moa zany ny ataontsika hoe na dia misy an'ilay groupe a dia mamaky izay ary rehefa hitanay fa misy ny ataontsika hoe ny sosikevitra zay mety ahasoa dia zarainay resanay ao ampiasana. Raha resaka teknika manokana dia anjaran'ny teknisiana mijery an'izay. Ao moa zany tena teknika tena resahany hoe momba mpilalao sao dia tokony izao ny atao an'izao a dia hitan'ny teknisiana ireny dia anjarany ihany foana koa nefa mijery izy mpanapa-kevitra farany. Alohan'ny amarana antsika ny resadresaka eto sao dia afaka mba asiana resaka kely ilay fandraisana anjara ny U17 any Anosy Morisy. Misy ny ataontsika hoe ny fifananana COSAFA latsaky ny 17 taona izay ataony Maorisy mandray anjara amin'io Madagasikara dia hiainga moa zany ny délégation amin'ny rahampitso 7 ny volana Jolay. Maharitra firina izy no any anomboka amin'ny 12 ny volana Jolay ny fifananana ary farana amin'ny 17 ny volana Jolay. Dia mirary soa zany amin'ny ekipam-pirenena malagasy satria dia tena misy fanantenana foana tato ato ny fanatanjahantena manontolo mihitsy ny resahako fa tsy nikitra ihany finaingo. Inona omby dia inona raha ny mofo vita amin'ny omby raha hainareo? Mofo vita amin'ny omby? Tsy haiko. Hamburger.